Ilainao ihany koa ny ahazo fandresena amin'izay rehetra misy eo amin'ny fiainanao. Mila tonga olon'ny finoana ianao. Mila tonga olona mino ianao. Lioka 17 andininy faha-5, Mpianatra dia nivavaka ary nangataka tamin'i Jesosy hoe, Mpampianatro, ampitomboy ny finoanay. Marka toko 11 andininy 22, Hoy Jesosy, Manàna finoana an'Andriamanitra. Hebreo 11 andininy faha-6, Raha tsy amin'ny finoana. Samoela voalohany 17, 45, Vakintsika malakilaky. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary kosa Davida tamin'ilay Filistina, Ianao manantona ahy sabatra sy ny lefona ary lefom-pohy, fa izaho kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny miaramilan'ny Israely izay efa noekenao. Anio no hanoloran'i Jehovah anao amin'ny tanako, ary hamely anao aho ka hanapaka ny lohanao. Dia homeko ny voro-manidina sy ny bibidia ny fatin'ny miaramilan'ny Filistina anio, mba ho fantatry ny tany rehetra fa manana Andriamanitra tokoa ny Isiraely. Izany ilay finoana tao anatin'i Davida. Raha nanatona azy ilay Filistina, tsy natahotra mihitsy izy. Nanana finoana izy. Izy tsy niteny hoe tsy fantatra na resy aho androany na tsy resy na ahoana na ahoana, fa tonga dia finoana tao anatiny. Anio midaraboka ianao, anio resy ianao, farandrinao anio. Tapahako ny lohanao androany. Resy anao manomboka amin'ity hariva ity. Petera voalohany toko faha-5 andininy faha-7, Atsipazo eo amin'ny fanahinareo, atsipazo eo amin'ny fanahinareo, atsipazo eo amin'i Jesosy ny fa zay le mametraka ny fiainanao amin'i Jesosy. Korintiana voalohany toko faha-10 andininy faha-10, Aza monimonina, aza mila ady ao anatin'ny tokantrano. Zay le mametraka ny fiainanao amin'i Jesosy. Tsy mila mila ady. Aleloia. Tsy mimenomenona, tsy mimonomonona. Hebreo 10:39. Aza mitady lalana hihemorana. Tsy naman'izay mihemotra ianao fa naman'izay mandroso ho amin'ny famonjena ny fanahy. Izay le mametraka ny fiainanao amin'i Jesosy. Tsy mihemotra mihitsy. Salamo 43 andininy faha-5, Aza mitanondrika fa mitraka tsara. Tsy mila mitanondrika ianao. Izay ilay mametraka ny fiainana amin'i Jesosy. Korintiana faharoa toko faha-4 andininy 16, Tsy ketraka izay ho Paoly Apostoly, na dia melevina aza ny olona ivelany, ny ao anaty havaozina isan'andro, havaozina isan'andro, havaozina isan'andro, havaozina isan'andro. Aza miteny mihitsy ianao hoe ketraka azany, kivy azany, fa rehefa nametraka ny fiainana amin'i Jesosy ianao, manàna finoana fa vitanao io amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mila ketraka. Aza miala amin'ity bokin'ny lalàna ity. Ato ny fandresena ho anao. Aleloia! Efa niteny anao Aho, i Andriamanitra tamin'i Josoa, Aza miala amin'ity ianao. Izaho koa miteny aminao, teboka fahefatra manan-danja, aza miala amin'ny tenin'Andriamanitra. Vonjeo ny fotoam-pivoriana andavanandro, vonjeo ny atalata, vonjeo ny lakamisy, vonjeo ny fotoam-bavaka, vonjeo ny fifadian-kanina, vonjeo ny alim-bavaka. Henoy, henoy, henoy ny tenin'Andriamanitra. Dia ho mpandresy ianao. Apokalypsy 12 andininy faha-11 faha-5. Mihazakazaka be tsika. Apokalypsy 12 andininy faha-11. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nankamamy ny ainy intsony na dia ho faty aza. Ho an'izay rehetra te handresy rehetra, mila miaraka amin'ny ran'i Jesosy isan'andro isan'andro ianao. Eksodosy 12 manontolo tsy vakiko intsony, fa ny zavatra anankiray izay tena tsy resin'i Farao. Dia ny fametahana ny ra teo amin'ny tatao tolam-baravarana. Izany namoahana ny zanak'Israely ho amin'ny fandresena. Izany koa asaiko raisinao androany. Ny ran'i Jesosy no ra misy Fanahy Masina. Ny zavatra rehetra mety ho lefy ny heriny, fa ny ran'i Jesosy tsy lefy hery, tsy lefy hery. Mahery ny ran'i Jesosy. Mahery ny ran'i Jesosy. Mahery ny ran'i Jesosy. Izany ange tsy zakan'ny devoly e. Vao miresaka ny ran'i Jesosy tsika, any ambaravarakely ambaravarana ny devoly mivoaka. Aleloia! Ampiasao ny ran'i Jesosy sœur. Ampiasao ny ran'i Jesosy frère. Dia ho mpandresy ianao. Fahenina farany dia tapitra ny orako. Ty farany ty tena zava-dehibe. Ny fiainanao dia sokafy isan'andro isan'andro miaraka amin'ny tsodrano. Averiko fa enina fototry ny fandresena. Sokafy miaraka amin'ny tsodrano isan'andro isan'andro ny fiainanao. Fadio ny manozo-tena. Ah rankizy ah! Tsy hay intsony izy ity. Raha misy ny mahazo an! Aza misahirana hitondra ananananana ho eto amin'ny fasam-piangonana ao any Alevina. Sasany manokatra an'le diariny. Le kisoa maramara kely vavy ato amin'ny dadatoanareo antsika iny. Le tany ery ananona antsika iny. Hein? Efa mametrapetraka. Non! Aza manoso-tena! Teneno hoe ho velona aho, ho sitrana aho, ho tafavoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Fa aza maminavina zavatra ratsy amin'ny fiainanao izany ianao. Nomery 22 amin'ny andininy fahenina, Izay tsofinareo rano dia voapaha. Mila mangataka tsodrano amin'ny pasiteranao ianao. Misy mpitondra fivoriana be dia be. Pasitera, rahalahy mpitondra fivoriana, atsangako eto nareo rehefa avy eo. Mila tsodranon'ireo tsika. Marina izany an! Aleloia! Mangataha tsodrano amin'ny pasiteranao. Marka toko faha-10 amin'ny andininy 16, Jesosy nitsodrano ny zazakely. Lioka toko faha-24 amin'ny andininy 50, 51, Jesosy nitsodrano ny mpianatra. Jakoba nitsodrano ny ankohonany rehetra. Izahay koa hitsodrano anao androany. Mety aminao ve izany azafady e? Hitety ny taranakao anie tsodrano amin'ny anaran'i Jesosy. Ho lasa lavitra ianao io amin'ny alalan'ny tsodrano. Tsy ho very mandeha ianao amin'ny alalan'ny tsodrano. Hianavaratra, hiakandrefana, hiatsinanana. Dia hisy lalana ho sokafan'Andriamanitra ho anao. Satria vehivavy voatsodrano, lehilahy voatsodrano amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fatorana rehetra no tsodrano. Fa ny fatoran'olana rehetra, fa ny fatorana aretina rehetra, fa ny fatorana fahotana rehetra, ho resin'ny asan'ny devoly, ho tahiana amin'izay ianao, tahiana amin'izay ianao, tahiana amin'izay ianao, amin'ny anaran'i Jesosy. Ampanarahan'Andriamanitra anao ny fahatsarana rehetra no tsodrano. Eksodosy 33 19, Hoy Andriamanitra, Hampandalo ny fahatsarako rehetra aminao Aho, hampandaloviko anao ny fahatsarako rehetra. Ho ataon'Andriamanitra anie izany amin'ity hariva ity. Isaia 54 andininy faha-10, Na hifindra eny havoana, hifindra ny tendrombohitra, fahatsaram-panahiko tsy hiala aminao, fahatsaram-panahiko tsy hiala aminao, fahatsaram-panahiko tsy hiala aminao. Salamo 23 andininy fahenina, Fahatsarana sy famindram-po hanaraka anao izay mipetraka amin'ny W amin'ny andro rehetra iainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Oh. Kristiana anie izany e! Ry mpitondra fiangonana, hitatra anie ny ministeranao amin'ny anaran'i Jesosy. Ilay teny nampitondrain'Andriamanitra ny filohan'ny fikambanana tamin'ny maraina. Fiadanana anie ho anao. Voninahitra anie ho atafin'Andriamanitra ny fiainanao, ho atafin'Andriamanitra ny tokantranonao. Ndao vakiko farany ity andininy ity, tena farany ity. Isaia 54, dia hivavaka isika. Isaia 54, andininy fahefatra, miverina matetetika ity andininy ity, ho atao anao mihitsy ity andininy ity. Isaia 54, andininy fahefatra, amin'ny anaran'i Jesosy. Aza matahotra fa tsy ho menatra ianao. Aza mangaihay fa tsy avela ho afa-baraka ianao. Ho adinonao ny henatry ny fahatanoranao, ary tsy ho tsaroanao intsony ny tondromaso folo mpitondratena. Andriamanitra no miteny an'izany, satria ho avadik'Andriamanitra voninahitra fahafaham-baraka rehetra. Ho avadik'Andriamanitra fahatsarana izany. Dia ho tsofinay rano ianao, dia ho tsofinay rano ianao, dia ho tsofinay rano ianao. Aleloia! Ho ataontsika ilay hira 1010. Manasa ny rahalahy mpitondra fivoriana rehetra mba miakatra aty. Dia. Tapitra ty ora ty na dia tohitohizana aza dia raha misy tonga eto matsapa fa tena mila fandresena izy, tena mila tso-drano izy dia aza misalasala mba atao ny poketranao, miakara aty alohan'ny handraisanao fanasan'ny Tompo, tsofinay rano ianao androany. Tompo ô aza avela irery aho ao anatin'ny hira fiderana dia miakara moramora ianao dia mitenena am-pononao i Jesosy ô za le vehivavy mila fandresena za le mila tsodrano tonga eto rahalahy pasitera mpitondra fivoriana rehetra manasa antsika mpitiavana tonga afaka eto aty ambony miaraka amin'ny telo mirahalahy dia hivavaka ho an'ireto vahoaka.